Salama daholo e! Miala tsiny aloha amle namana amty mangataka koa za tsy mpanao coucou a! Na zay raha hoa salut daholo fotsiny de efa samy vita sinon atao zay salut kosi kosa zay. Alohan'ny hitomboantsiny ny resaka tena hoe matevina de hiverina aloha amin'ny satria moa zany io ny resabe mihitsy ity le resaka hoe resaka fanolanana ity ny lalàna atao amle izy. Ady hevitra be mihitsy zany le hoe inona inona ny lalàna tokony ampiharina, zao no tokony atao, vosirina, asiana simika, tapahana, etc. An! Mahita mahita tenenina daholo le olona nanao débat teo satria mbola tsy nihatra taminy an, mbola tsy nihatra taminy zany atao hoe fanolanana zany. Tsy nihatra taminy, tsy nihatra tamin'ny zanany, tsy nihatra tamin'ny rahavaviny, tsy fantatro. Azonareo? Tena azonareo an-tsaina ve? Azon-drahalahy an-tsaina, sary an-tsaina tsara mihitsy ve zany hoe fanolanana izany? Tsy kidnapping io, fa fanolanana. Forcing io a, herisetra. Tsy afa-manoatra anao. Tsy afaka mitsoaka, tsy afaka mitsipaka. Raha kely ianao a, bedainy fotsiny ianao a, dia ataony izay ataony. Raha lehibe ianao a, ataony izay ataony fa ny eo am-bavanao eo a, na io antsy a, na io basy. Ity moa izany ny resaka tamin'ity débat ity a, zaza le izy. Fa ny ahy lazaiko na ny hevitro, raha ny hevitro no anontanianareo a, raha sanatria, raha sanatria aty amiko mitontona amin'ny hoe fanolanana, raha tena miala tsiny aho, tsy misy fitsarana io, tsy misy dokotera io, tsy misy loi io, Tsy mila avis an'ny zanak'olombelona io fa ny première seconde ahitako azy a de vonoiko. De aleo a izy a za a Andriamanitra aleo ny lahatra eo. Zay ihany. Fa tsy asiana resaka be. Ny mampalahelo tamin'ity débat an-drareo ty, ity débat ty resaka fanolanana ity a, ary io moa zany tsisy hiteny aminareo mihitsy na ny gazety ara fa problème be mihitsy ho an'le victime. na ray aman-dreny na le zaza fa tsy misy mety hitsabo le dokotera raha tsy misy ny vola, raha tsy mandoa vola. Zany ny zavatra misy zany. Ary ny fanolanana tsy hoe tsy iray ihany ny fanolanana misy ao Madagasikara an. Hoe iny hita hita amin'ny Facebook iny na hita amin'ny télé dia iny no dradradradrainy fa fanolanana feno, betsaka. Zay fotsiny no tiako hoentina amin'iny resaka fanolanana iny fa aleo hijanona any iny resaka iny fa mampiakatra vetivety. Azonareo? Dia zao a, tonga amin'ny volana marsa tsika ry Malagasy. Volana marsa moa zany a, io zany amin'ny kristianina na ny mpino silamo ary a, ny volana marsa dia anisan'ny volana zava-dehibe amin'ny kristianina. Ampitaiko aminareo fotsiny zavatra ny zavatra nampianarina any ampitaiko aminareo a, ataontsika moramora ny resaka aloha. Ny volana marsa dia amin'ny toerana roa nahafantarako an'izay hoe toerana roa samy hafa nahazoako ny fampianarana hoe volana marsa. Tany amin'ny sekoly alahady a, io moa zany volana marsa io zany misy ny karemy a, izay mandeha amin'izao fotoana izao, misy ny fifadian-kanina sy ny fa ny nampianarina anay dia hoe ny volana marsa dia c'est le mois de confession et du pardon. Any amin'ny sekoly alahady indray zay. Fa le toerana hafa nianarana an'ity, ty volana marsa ty indray dia zao, efa ataontsika hoe any amin'ny tanin'ady, de rehefa mandeha eo le rassemblement an, de tonga am'zay le mpanadio ny lohanao an, de teneniny hoe le mois de mars, ny symbole amin'ny mois de mars hozy izy an, de ny force, courage an, de volonté. Ao am'le tsy ananantsika mihitsy. Zay no tena tiako hatongavana. De eo indrindra tsika izany zao. Tsika tsika tsy hijery na hiresaka an'ze hoe misy any amin'ny firenena hafa any an, na de misy ara ny rivotra ohatran'ny somary manintona ino moa ity izy, mananontanona troisième guerre, avelao ho any. Fa ny resakitsika eto an, Madagasikara, ny resakitsika eto an, Malagasy. Raharaham-pirenena moa izany. Fa itsika eto izany, io tsika manana Facebook izany no miresaka eto a, ny mijery a, ny mihaino a, ny commenty. Efa misy koa ny namana any an-toerana, miresaka amin'ny olona any amin'ny sisin-dalana, any amin'ny arabe eny a, manazava ny zavatra misy, mba mba ho ala-paza ry zareo, fa tsy hoe ny Facebook ihany akory no mahafantatra ny zavatra misy. Izay ny asan-dry zareo any, eny amin'ny sisin-dalana sy ny rehetra rehetra iny. Tsika tsy ndeha tsy andeha hitanisa indray hoe zao ny zavatra misy a, mba hoe andeha hitarana eto indray, non. Fa ny scandale ataon'ireo bandy ireo, ireo hamaivan-doha rehetra eto amin'ny fanjakana ireo a, io fitondrana io, ny ataon'ireo hitohy foana, ary hisy foana ny scandale ataon'ireo, de mbola hitohy, de hahita foana tsika. Io Rajoelina efa te ho mpanjaka io. Avelantsika any fa zao mitodika amintsika vahoaka ahako. Zay. Amintsika mpanohatra io fitondrana io. Za tsy miteny ny antsika atoko mpanohatra, tsika mpanohatra ny fitondrana io tsy tia ny fitondrana io mihitsy. Le mitondra fangirikirina ataon-dRareo amin'izao fotoana izao. Le le hanavotra an'i Madagasikara eo ihany an, fa le hamonjy an'le maha malagasy mihitsy, le mahamonjy an'le malagasy maha malagasy mihitsy an, ny sécurité ny ny jiro sy ny rano iny no hita eo, fa le hamonjy an'le maha malagasy mihitsy no tena problème, manana problème be tsika malagasy an, de tsy haiko ny fomba filaza azy, ny aretina sa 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 tahotra. De ty le ty le le mivanaka mihanana fotsiny tsy mahateny tsy mahavolana ty, tsy mahahetsika indrindra indrindra. Na de na de efa tena ataon'le olona ara na de hoe ataontsika hoe ataontsika hoe tsy milentika fa efa tena efa rendrika le firenena. Tsy hoe simba fa efa potika le firenena le vahoaka. Tsy maninona ataontsika hoe ho potehana, ho potehana, fa raha ohatra mipotika mihitsy zany de efa tsy avotra intsony. Fa zay ny situation zao. Averiko, averiko a, ity le, ity le tsika mivanaky ity a, de le tsy mahahetsika ity, zay ny problème. Efa tena hitsakitsahan'le olona nama, fitsakitsahan'le olona ataon'ny olona sasany hoe babakoto a, makaka, ataon'ny olona hoe alika mivovoa, de eo. Le sotoavina moa amin'izany dia mampamangy lamba miahy eny. Ary tsika tsy olona ray, tsy olona dimy, tsy dimadimy, tsy olona 50 na 100 no resahako, fa tsika tena en million, le tsika mihanahana io, le tsika mivanaka io. Ary tsy vao omaly, tsy raha miray volana fa efa aman-taonany. Izao tsika à 90%, 90%. Tsy eken'ny Malagasy ny hitondran'ny vazaha ny firenena fa io izy io. Ok, nisokatra daholo, nisokatra daholo ny vava hoe oay le ty e, zao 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 zao. Fa tsy nisy action directe hoe non, tsy mety, tsy mila an'io zay, tsy ekenay io. Le rangahy, izy ty le rangahy le tamin'ny Nga Noël. AMF sa RMF ny misy azy iny le nigadra le nampanantsoin-drareo iny. Iny ihany, iny mba nahasahy nanambara tonga de nanantena mahitsy, teny mahitsy ny aza tonga teny mivantana hoe tsy mila an'io zay. De andao. Saingy indrisy fa zao tsy nisy nanaraka io satria le izy tsy izy tsy tsy nisy nanaraka satria izy tsy star ohatran'ny C11. De miady rery. Ka miretsy ianao raha vao miady rery a, hohaniny fotsiny. Azonareo le izy? Fa le Malagasy zany a, am'zao fotoana zao, ampiesonina de ampiresahana de robaina de varotana de samborina de gadraina de vonoina. De io, mbola amidy io. Hitanareo zao reny a, tsy nisy niteny tsony, tsy nisy niteny tsony, de nampiasain-drahalahy am'zay le Colisée. De lasa ohatran'ny normal le izy. Nga nisy niteny tsony hoe fa ahoana io? Vita hatreo ny kolontsaina. Vita hatreo ny sotiavina. Jereo anefa ny japonais, jereo ny japonais na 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 niara-niainga tamintsika ny japonais a. Niady ry zareo tamin'ny 41 45 ny dabofan'ny amerikana nataon'ny amerikana nitondra faisana. Nanaiky izy resy. Nanaiky izy. Fa inona misy amin'izao fotoana izao? Ireny ilay fiara tsara tarehy tsiriritin'ny gasy ireny, Infiniti sy ny namany ireny, an'ny japonais amin'izao fotoana izao. Tsika mandray hoe daba amerikanina. Za tsy hiresaka ny Nissan sy Mitsubishi. Ny olona mitolona, ny olona mitolona dia manao politika, miaritra dia misaina. Fa ny antsika miaritra amin'ny maimbo. Ao dia miaritra amin'ny maimbo fotsiny. Dia mitaraina. Jereo ny Inde, ny zanahan'ny Anglisy ry zareo a, dobafan'ny Anglisy. Jereo am'izay, iza nefa ny tompon'ny Land Rover am'izao fotoana, tompon'ny Range Rover am'izao fotoana izao? Taloha izy Jaguar, Jaguar Car. Zao izy any Inde, any Tata Motors. Ny Anglisy, ny Anglisy nanadaboka azy, iza ny premier, inona ny premier ministre ny Anglisy amin'izao fotoana izao? Indien. Zany ny olona miady. Fa tsy andeha hitady seza fotsiny. Raha midedavy tsika ange hoe iza ny tetin'iza ny premier ministre andeha ho antsika hoe atao ministre premier, premier ministre frantsay. Ny Ntsay. Ny Ntsay aloha ampahatsiahivina Ntsay kely a, ahoana ihany ty avant ny 15 mars ty hoe raha vao tsy raha vao tsy miala dia tonga dia midobaka io. Bombina fotsiny ireny aloha hatramin'izao. Zao tsika mbola mbola miady seza foana amina resaka politika. Tsika ary mbola mandady amin'ny Inde, amin'ny Pakistan mba hazahoana vary. Mialoky mialoky moa zany le première dame koa zany amle tsaboina tany a, de tsisy zavatra gratuit akory. Kagame no nanaovana modely foana, Kagame no lelafina teto. Ialana paquet ndray aloha ka fetsy le Rajoelina, ialana paquet ndray aloha le Kagame satria ohatran'ny hoe satria tratran-dRalama namatsy namatsy fitaovana ny rébellion any amin'ny CNDP sy ny MV3. Tratran'ny ONU. De le conseiller any sisa misorona any ohatran'ny ohatran'ny voice ohatran'ny voice. Azafady aloha fa lasa miresaka an'le pays any ivelany indray tsika fa efa hoe tsy hiresaka an'izay zavatra misy any ivelany any. Fa aiza ho aiza tsika izao teo. Fa de io tsika io tsika ampidirina amin'ny amin'ny ao amin'ny lohan'ny Malagasy amin'izay zao a fifidianana. Tamin'ny fotoanany tamin'ny 2022 natao ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe zavatra latsaka avy any an-danitra ny 2023. Velezina mafy mihitsy hoe tsaraintsika, tsaraintsika eo amin'ny fifidianana ireo fa aza aza misy matahotra. Tsaraintsika eo amin'ny orony ireo. Avelao ny vahoaka hitsara azy, zany ny tatatatana teto zany, zany ny tatatatana eraky ny télé, vision sy ny namany. Tonga amin'ny tournant tsika izao, wa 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 wa. Promesse amin'izany inona fampanantenana ngeza be ho an'ny ho an'ny vahoaka malagasy. Hatrany amin'ny nanomboka tany amin'ny lehibe mpanoratra ka hatrany amin'ny mpanintona télé, radio, Facebook. Fanaraha-maso ny fifidianana io tena 200% io, zao zao zao, résultat resy. KO. Dia amin'izao fotoana izao vao hoe lazaina hoe lazaina ilay vahoaka hoe goavana iny fifidianana présidentielle iny fa zao ity fifidianana solombavambahoaka iny tena fifidianana tena izy. Tsoraka aty e. Tena olona mivadi-kintana ve dia ho azonao raisina azonao resena lahatra amin'izany? Retsy koa anie tsy matory e! Fantany tsara inona ny antony hahatonga anao misisika mafy mba ho maro an'isa ao anatin'ny solombavambahoaka. Tsy tsy adala ireo. Efa voavely tany amin'ny efa voavely kobay tany amin'le fifidianana teo aloha de mbola miroboka any am'le am'le mody mody nofinofy. Le izy raha ohatra ka mbola tsy niainana, azonareo, raha mbola tsy niainana izy a, tsy maninona, tairo ary. Fa efa niainana indray mandeha indroa. Tadidiko tsara hoe GTT zay tamin'izany. I Tompokolahy ry sy Tompokolahy Mamy Rakotoarivelo iny. Mandeha resaka be fotsiny tao amin'ny tamboho hoe miditra système, mety tsy miditra système, ah miditra fa ao mamotika azy zao zao zao. Tonga teto Paris Mamy Rakotoarivelo Tompokolahy. Za no nametraka ny fanontaniana, raiso ny telephone dia antsoy Ravalomanana. Miditra système sa tsy miditra système dia namaly moa président Ravalomanana hoe miditra. Dia iny fa niditra ary. Dia niaraka tao ry zareo, niaraka tsara mihitsy izy. Fa ianao ilay nivaky loha sy ilay nisafidifidy a, dia ianao mindramiko ny tenin'i Koto sy Cynthia, ianao ny nangianiny tery foana, ianao ny nanimany tery foana. Fa zareo niaraka tsara. Ketrika hoe maro an'isa tsika ao dia afaka manao an'izao zao zao. Tadidio tsara fa mbola averiny foana. Zahay no mitondra zao. Ianao angaha maro an'isa ao amin'ny CENI sa ianao maro an'isa ao amin'ny HCC? Tenenina zany zao hoe jereo tsara ny lisi-pifidianana, jereo tsara ny anaranao etc etc. Azontsika arahana tsara io fifidianana io amin'ity. Ho arahanao amin'inona rangahy ty e? Ho arahanao amin'inona dia hanao inona ianao? Hanao plainte? Fa tokony tonga saina le olona. Tsy fitiavana goavana be reny ary. A! Lazainy lazainy hoe izy no lany. Ianao nefa manana porofo efa ho 5000 pages a! Porofo mivaingana fa tsy hoe honohono. Tsofiny fotsiny hoe mitombina fa tsy azo raisina. Dia niahaka daholo. Ka na hisy ary na hisy ary solombavambahoaka tsy haiko izay isan'ny dedavin'ny lisany eo a! Na hisy firy eo na hisy firy. Ny azon'ireo atao a dia manao tatitra. Zay ihany. Afaka manatrika fivoriana dia mimenomenona eo dia mitaraina aty amin'ny vahoaka. Dia miteny amin'ny vahoaka hoe zao ny zavatra misy anareo dia atao ahoana fa zay ry zareo ny eo. Dia le vahoaka koa tonga dia manaiky moa zany hoe grave be zany, zay ihany, zay ihany ny conclusion. Ary tandremo fa io misy sous menace koa io, misy menace io. Antsoiny mihitsy. Hoe mahazo manao, mahazo mivory, mahazo mimenimeny fa zao tandremo mitondra vahoaka hoe hitroatra, mitondra vahoaka hirotaka. Any amin'ny gagazo mipetraka. Ka za dia miteny mihitsy a, hoe manana problème tsika Malagasy a, ka miantso aho araka ny vahoaka Malagasy. Raha miaraka amiko aloha dia zao, tsy hamaha an'le olana mihitsy no atao eto. Hoe hamaha an'le problème fa zao hamarana an'le problème mihitsy ny atao. Tonga dia hitsiko ny resaka. Olona roa ve nama, olona roa. Lazaina fa président ndray super président. Miampy an'ireto le misy 50 amby 80 ry zareo liste le tena mitarazoka amin'ny ravim-patalohan'ireo. Mangataka mihitsy hoe mahavita mangataka mihitsy angamba re Rajoelina sao dia sasako ny bakiraronao. Madame le madame première dame sao dia sasako ny kilaotinao. Ireo olona 80 80 90 eo. Ny ambiny tsisy dikany. Feno manara-panjaitra daholo ireo sady mpitaty rakena daholo ny ambiny ao. Dia jereo, zay. Tsisy zavatra tokony atahorana an'ireo mihitsy. Fa mila tonga saina tsika. De tsika io moa zany arakaraka le an'le olona ihany. Jereo ange le vahiny manjaka ao amintsika e. Tonga daholo zay te ho tonga. Zay moa zay manatatitra aty ahy fa vita daholo ny fanadihadiana. Ohatra le sinoa reo, le sinoa manindrinindry antsika reo, le sinoa mamono antsika reo. Olona gadra avy any aminy any reo. Olona noroahina tao amin'ny toerana misy azy ireo dia nalefa eraky ny Afrika. Mahay manao hatrany ireo satria izany ny anaran'ny tao am-pigadrana. Ny antsika ny ain'ny gadra antsika dia manamboatra paletina tavoahangy sy manamboatra latabatra sy seza. Ny azy nanao trano no nataony tany. Izay ny anarany. Pakistan sy Inde moa izany dia ireo normal ireo mandady amin'ireo tsika. Ry vadin-dRajoelina le niteneniko teo hoe mitsabo tena any. Échange entre mpanana io. Ary ny Indien manana parrain goavana be ao Madagasikara amin'izao fotoana izao. Ohatr'izay koa ny Comorianina. Ny fanontaniana izany dia izao. Ny fandrosoana aloha tsy hisy. Nofy izany. Fa hoe ho avotra ve sa tsy ho avotra i Madagasikara sy le vahoaka. Za aloha mi-salue, mi-salue aho amle zay mbola miady amzao fotoana zao, peu n'importe ny cause. Fa za tsy manome tsiny kosa anefa ho an'izay tsy manohy tsiny fa mety mikisaka kely na hoe maka aina kely, fantako tsara mihitsy ny antony. Fa zao, isika miady eto aloha zao an, lasa génération no resahako, tsika tsy hahita tsirony amin'io mihitsy akory. Efa vita le ady. Fa tsika mifaly fotsiny hoe nandresy an, dia mahazo nahita ny fandresena. Zay ihany. Fa mila mivoaka mandresy koa. Fa le taranaka ao aoriana, reo no mandray, reo no mandamina zay zavatra tokony mbola hahitsy rehefa avy eo. Zay. Dia zay ifanarahany amin'ny tokony atao amin'ny any ivelany. Reo amin'ny afaka mijery rehefa hoe inona no tena didy tokony didy aman-dalàna ampiharina eto Madagasikara. Ny fiainam-bahoaka sy ny retraretra. Relation extérieure. Fa ny devoir antsika reto aloha zao. Dia ny manala an'ilay mpimamana ireo hatrany amin'ny fakany. Raha tsy izany tsy avotra mihitsy. Miala tsiny fa ohatran'ny somary lasa mi-depasse foana le teny indraindray ka mampiakatra miakatra satria za ma satria za efa victime betsaka, efa trop ny victime aty amin'ny côté-ko a, betsaka koa ny vaovao hoe tena zavatra tsy rariny any amin'ny rehetra rehetra any fa tsy tsy hitantsika rehetra moa le izy. Zavatra misy any ambadika any, zavatra miseho any amin'ny sisiny any. Fa ny antsika rehetra moa zany zay hitantsika amin'ny Facebook no jerevanareo. Ireny ambiny fotsiny sady mbola amboarina ireny. Ny gazety hitantsika ireny mbola atsasaky ny marina misy amin'ireny fa tsy ny tena marina. Ka zay nataoko indray mifohaza tsika le ramatoa amin'ny Union Européenne iny zao iny efa iny iny vahiny efa miteny efa efa namaky iny aiza le vola nataon'i Rajoelina, aiza le vola nataon'ny fanjakana, aiza le vola nomena ny ambassade rehetra efa manome signe hoe aiza le vahoaka. Fa tsika le mivanaka de le matahotra zay efa nangatako teto hoe nangatako foana hoe maiza amy raha ino asio firaisankina, indrindra indrindra fa ny jour J, fa raha io firaisankina fifidianana io a, io resaka be io. Jereo, jereo reo ny plan le Rajoelina, ny fifidianana solombavambahoaka nataony mois de mai. Bien sûr izy fa tena izy ny andeha hanolotra andreo a, hampiseho andreo a amin'ny 26 juin. Fampidirana eo Mahamasina ireo. Izany hoe manofy izay te hanofy fa Rajoelina mbola eo amin'ny volana jona. Misasaka izany ny taona no tena tiako tenenina. Avy eo asain'ny rarakivy amin'io téléphérique io aloha. Mandra-pahatonga indray ny fifidianana ben'ny tanàna any amin'ny mois de novembre. Tapitra ihany ny taona farany nahavita herintaona sady izy. Ary sao dia marina ny lazainy hoe izy 11 lahy hono nifaninana amiko. Ary tena marina ihany ny teny hoe nisy nipitika tery. Olona voavidy, olona voafidim-bahoaka ary a, tonga dia esorin-drahalahy seka fotsiny. Hoe miala dia soloiny. Misy menace io. Ary efa tsy azony hoe tonga dia any amin'ny zanany, any amin'ny zanakao any no antsoiny. Zavatra misy izany. Ka ataoko mazava tsara le sary hoe asaina mifidy le vahoaka, tandremo tsara mba hahazoan-drahalahy toerana. Zay zany no tena mahakamo an'le fifidianana. Ahazoan-drahalahy toerana sy voninahitra eo anoloan'le vahoaka sahirana. Dia ahazoana seza voatokana, mahazo seza voatokana rehefa mandeha le fanasana isan-karazana eran'ny nosy. Ary indrindra indrindra, indrindra indrindra ahazoana an'ity le chèque carburant ty. Io afera be io ho an'ireo rehetra rehetra député, sénateur, sy ny rehetra rehetra io, io chèque carburant io mampihazakazaka an'izy mianakavy ireo. Ka tokana ihany ny tena zavatra azo atao a, dia ny manala an'ireo. Zay. Any ny mila ihazakazahana. Desambra izy ny teo a, zao antsika efa mars. Mbola eo izy io. Vazaha izy io. Fa za tena miteny anao fa raha ohatra ka échec indray io fifidianana solombavambahoaka io, fifidianana io, za sûr fa tsy misy plan B eo. Fa zay tafiditra aloha de mamitsaka. De zay tsy tafiditra bye bye. De inona ny zavatra hitranga reo avy eo? Ho atsangan-drahalahy indray a, ty le hoe inona anarany ty KMS ty, komity miaro ny safidim-bahoaka. Inona ny asan'io a, mitaraina ny asan'io a, de mitory, zay ihany. Ary zay foana ny zavatra misy. Zay. De mitaraina fotsiny hoe zay foana, zay foana, de mitaraina fotsiny anao sisa. De miverina hatrany amin'ny voalohany, de miverina amin'ny case départ indray. A? De rehefa tena hoe misy zavatra mitranga ka tena ho resena lahatra le vahoaka, de atsofoka kely aloha le hoe tena tsy manaiky mihitsy ny be tena tsy manaiky ny amerikana, ya, any nantontona ny lohanao any. Efa niteny ny SADC, patati patata, tapitra ihany ny 5 taona nefa amin'ny farany. Zay ny fandehan'le politika angamba filazanareo azy. Fa zao ny olona zay te hanome fahafapo an'ny mpanao politika de andana mifidy ary. Fa jerevanao tsara ny valiny, inona ny zavatra hitranga aorianan'io, aorianan'io fifidianana, mba lazao lahy inona ny zavatra hitranga aorianan'io. Reo tsy tsy adala mihitsy reo fa fantatro fantany tsara ny tianareo atao. Fa ny zavatra mety dia manala an'ireo seka fotsiny koa. Fa rehefa tsy grevy, rehefa tsy hitritra, rehefa tsy higidra, amiko dia foza deux. Miala tsiny fa tena tsy misy tsony eto hoe mody anaovana an'izao, anaovana cinéma hoe atao an'izao reo dia atao an'izao, tsy mandeha zany. Miala tsiny. Ary mbola miala tsiny fa tsy zao tsika vao mahafantatra ny mpanao politika. Nahalala an'ireo rehetra rehetra ireo. Tsy ho entiko 2009 akory nareo, tsy ho entiko 2009 akory fa ho entiko 2018 sahady. Jereo ny zavatra misy. Zay mahay misabaka ihany io, io ihany tsy migadra. Misy ao anatin'ny, misy ao anatin'ilay mpanohatra efa tamin'ny 2010 hoe ho samborina. Na ny tena zao raha miteny hoe zay, zay ho samborin-jareo. 2010, 2023 tsika zao mbola tsy voasambotra ihany hatramin'izao nefa mandehandeha tsara eny an-dalana eny le olona. Ireto olona koa raha ny anteneniko azy. Iza zany ny gisa? Gisa ve zany le mpisambotra sa ahoana? Ary ny problème zao, ze ze voasambotra ka migadra de mitombo am-pitoerana ny sazy. Zay ny zava-misy. Sa mbola misy hitady porofo indray marina ve zany sa tsy marina? Ny pasifika sy ny demokrasika sy ny ny ambin'izay tsy mandeha zany. Tsy ao Madagasikara zany. Any ka mila action. Zay ihany. Tsy haiko tsony aloha hoe inona le action zany tsy maintsy ho avy ihany. Fa tsy haiko tsony hoe ahoana ny fandikana an'le action an. Fa amintsika misy tonga dia mandray fotsiny hoe ratsy zany. Mifamono ve zao zao be oui. Raha ohatra ka izay ny hampisokatra na dia kely ara ny masontsika rehetra rehetra dia atao. Dia ataoko. Fa raha ohatra hoe hijanona amizao a, tsy afaka mijoro, tsy afaka miteny, tsy afaka mena, tsy afaka hanao inona dia aleo rangahy ty milevombelona. Zay le izy. Fa amaranako azy a, iny moa zany nitenenana, iny moa nitenenana foana fa dia zay ny zavatra misy a. Tsy hiteny intsony aho hoe, tsy handeha atao intsony hoe mijoroa, mifohaza sy ny namany fa dia zao, samia mijery fitaratra. Manaova fiainanana irery eo amin'ny fitaratra eo a, dia imagineo hoe feno vahoaka aoriananao a, miandry an'le liberté mihitsy. Fa grâce, grâce amin'le inona filazan'ny bouddhiste azy hoe pratique za, pratique, grâce amin'le pratique na hoe na hoe le concentration anao a, zay ny anjara birikinao, zay ataonao zay, zay en sur fa dia hanana force, courage, volonté ny retraretra hiatrika zay miseho eo. Dia samia mahereza. Salut daholo.